Mbola faly miarahaba anao aminy anaran'i Jesosy Tompo aho an, amin'izao alina mangina izao an, alahady faha 19 ny volana marsa 2023. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, ny vavaka izay ho ataontsika anio an, dia ao amin'ny bokin'ny Salamo an, faha 115 an, io izany an no efa nomen'ny Tompo ahy efa elaela izay, nomen'ny Fanahin'ny Tompo izany. Dia anio izany an, henoko naveriny indray fa io izany an no ho entintsika hanantonantsika an'azy anio hivavahantsika izany. Dia alohan'izao fotoana izao an, dia henoko ny Fanahy Masina niteny teny anankiray an, ato amin'ny Salamo ihany an, hoe, Eny an-danitra Andriamanitra miondrika mijery ny zanak'olombelona. Tsy misy manao ny tsara na dia iray akory aza. Ry havana, iny teny iny dia ao amin'ny bokin'ny Salamo ihany faha 53, andininy faharoa sy fahatelo. Ka alohany hivavahantsika hiderantsika an'Andriamanitra dia hovakiantsika izany io teny io aloha ary koa ao amin'ny Salamo faha 115 ny eo amin'ny andininy voalohany no novakiantsika hanombohantsika ny amin'ny vavaka fiderana an'Andriamanitra. Hovakiantsika amin'ny anaran'i Jesosy Tompo ny Salamo 53 andininy faharoa sy fahatelo. Avy eny an-danitra Andriamanitra no miondrika mijery ny zanak'olombelona mba hizaha raha misy hendry mitady an'Andriamanitra. Samy efa nivily lalana izy rehetra ka tonga nanao zava-betaveta avokoa. Tsy misy manao ny tsara na dia iray akory aza. Amen. Avadikitsika ny teny ao amin'ny Salamo 115. Hovakintsika ny andininy voalohany ihany. Dia hivavaka isika rehefa avy eo, hidirantsika an'Andriamanitra, hisaorantsika Azy ny amin'ny famindram-pony. Hovakiko izany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Tompo ô, aza izahay, aza izahay no omena voninahitra, fa ny anaranao ihany, noho ny famindram-ponao sy ny fahamarinanao. Amen. Hivavaka isika tompoko, hidera an'Andriamanitra. Ray malala ô, misaotra Anao izay satria mbola tratran'izao alina mangina izao. Misaotra Ray, midera Anao, manome voninahitra Anao. Tahaka an'izany teny izay novakiana izany, Tompo ô, dia aza izahay no omena voninahitra, fa aoka ny Anaranao ihany Ray ô, satria Ianao ilay Andriamanitra nahary izao rehetra izao, Ianao ilay mihazona izao rehetra izao, Ianao Jesosy a, Ianao ilay Andriamanitra, Ianao ilay Fanahy Masina, Ianao ilay Ray mandrakizay doria, Ianao ilay Telo fa Iray. Miantso Anao izahay Tompo ô, midera Anao, manaja Anao, mitsaoka Anao. Ray malala ô, mamindrà fo aminay tsirairay avy. Manatre anay, aoka Ianao hihaino ny fivavakay, midera Anao, hanaja Anao, hibebaka eo anatrehanao. Maro Tompo ô ny efa tsy tratra intsony izao fotoana izao, fa efa maty Tompo ô. Tompo malala ô, misaotra Anao izay ny amin'ny famindram-ponao ka mbola afaka miaina izahay, hidera Anao, hibebaka eo anatrehanao. Ary mangataka Aminao Tompo ô, aoka ny nofo rehetra tsy hanana anjara amin'izao fotoana izao, fa aoka Ianao Fanahy Masina ô no hampivavaka anay, hampiteny anay, hampibebaka anay. Satria Ianao dia Fanahin'ny Ray, Ianao ilay Fanahy mandrakizay doria, ka aoka Ianao hiditra an-tsehatra aminay tsirairay avy, hampibebaka marina anay tokoa, satria izany no tianao. Ka misandrata Jesosy a, amin'ny fiainanay rehetra, ka ny nofo rehetra dia tsy hanana anjara amin'izao fotoana izao, fa mangina eo anatrehan'ny Tompo ny nofo rehetra, mangina eo anatrehan'ny Fanahy Masina ny nofo rehetra, fa aoka Ianao Fanahy io no hisandratra, aoka Ianao no hiteny amin'ny alalanay tsirairay avy, hampibebaka anay eo anatrehanao. Misaotra Jesosy an, dera ho Anao rery ihany, hatramin'ny taloha indrindra sy ankehitriny ary ho mandrakizay doria. Amen. Ry hava-malala ao amin'ny Tompo, hovakintsika ny Salamo. 115, vakintsika manontolo io teny io. Dia io izany no ibebahantsika anio, itondrasantsika ny tenantsika eo anatrehan'i Jesosy Tompo. Hovakintsika izany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Tompo ô, aza izahay, aza izahay no omena voninahitra, fa ny anaranao ihany, noho ny famindram-ponao sy ny fahamarinanao. Nahoana ny Jentilisa no miteny hoe aiza izay Andriamanitra, nefa any an-danitra Andriamanitsika? Efa nanao izay sitrapony rehetra Izy. Volafotsy sy volamena ny sampiny ireny. Asa nataon-tanan'olombelona. Manam-bava izy nefa tsy miteny. Mana-maso izy nefa tsy mahita. Manan-tsofina izy nefa tsy mandre. Manana orona izy nefa tsy manimbolo. Manan-tanana izy nefa tsy mandray. Manan-tongotra izy nefa tsy mandeha. Ary tsy mahaloa-peo ny tendany. Ho tahaka azy izay manao azy sy izay rehetra matoky azy. Ry Israely ô, matokia ny Tompo, heriny sy ampingany Izy. Ry taranak'i Arona ô, matokia ny Tompo, heriny sy ampingany Izy. Ianareo izay matahotra ny Tompo, matokia ny Tompo, heriny sy ampingany Izy. Mahatsiaro antsika ny Tompo, ka mitahy. Hitahy ny taranak'Israely Izy, hitahy ny taranak'i Aharôna Izy, hotahiany izay matahotra ny Tompo. Na ny kely na ny lehibe, hahamaro anareo anie ny Tompo, dia ianareo mbamin'ny zanakareo. Hitahy anareo anie ny Tompo, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Ny lanitra dia lanitry ny Tompo, fa ny tany dia nomeny ho an'ny zanak'olombelona. Tsy mba hidera ny Tompo ny maty, na izay rehetra midina any amin'ny mangingina, fa izahay kosa dia hisaotra ny Tompo hatramin'izao ka ho mandrakizay Aleloia Amen Aleloia Aleloia tsara be ny tenin'Andriamanitra izay nomeny antsika anio ry havana ny teny eto a dia mbola misy amin'ny fanompoan-tsampy ny amin'ny hoe volafotsy sy volamena ny sampin'ireny asa nataon'ny tanan'olombelona ry havana ok ianao hamerina mamaky tsara rehefa malalaka ianao amin'ny fotoana izay mampalalaka anao. Manam-bava izy fa tsy miteny, mana-maso izy nefa tsy mahita. Ry havana, eo ihany koa ny hoe manan-tsofina izy nefa tsy mandre, manana orona izy nefa tsy manom-bolo, manan-tanana izy nefa tsy mandray, manan-tongotra izy nefa tsy mandeha, ary tsy maloam-peo ny tendany. Ho tahaka Azy izay manao azy sy izay rehetra matoky Azy. Ry havana, tena mila isika miala amin'ny fanompoan-tsampy. Na inona na inona endrika fanompoan-tsampy izay eo amin'ny fiainantsika. Miverina matetika foana ny fanompoan-tsampy tato ho ato. Tena hoe isika Malagasy dia tena ao anatin'ny fanompoan-tsampy mihitsy. Tezitra mihitsy ny Tompo amin'izany, tsy tian'Andriamanitra izany, tena halany satria rafilahany. Ka mila izany isika miala tanteraka amin'ny fanompoan-tsampy. Na ny hoe vady aman-janaka antsika ary io, na ny hoe zavatra anaovantsika ara izany. Fitafiana izany, na zavatra ananana, na trano, na tomobile. Ho anao izay mbola manao firavaka, Tena mila mitandrina ianao tompoko fa Andriamanitra dia tena tsy tia ny amin'ny zavatr'izao tontolo izao hipetapetaka amintsika intsony. Tsy ankasitran'Andriamanitra intsony ny amin'ny zavatra rehak'izao tontolo izao. Mila mitandrina be isika tompoko. Ny tian'ny Tompo amintsika dia tena hatahotra Azy isika ary tena hanaja Azy. Hivavaka isika tompoko hibebaka eo anatrehan'Andriamanitra isika. Araka ny teny izay novakintsika teo am-piandohana hoe, Eny an-danitra Andriamanitra no miondrika mijery ny zanak'olombelona mba hizaha raha misy hendry mitady an'Andriamanitra. Samy efa nivily lalana izy rehetra ka tonga nanao zava-betaveta avokoa. Tsy misy manao ny tsara na dia iray akory aza. Amen. Samy mpanota izany isika rehetra. Tsy maintsy mibebaka, tsisy afa-miala tompoko. Ka andao hibebaka isika. Oka ianao andohalika eo anatren'Andriamanitra. Andohalika isika tompoko dia hibebaka. Jesosy Tompo ô, indreto izahay mandohalika eo anatrehan'ny seza fiandriananao Jesosy, satria tsy mendrika izahay, mpanota izahay, ratsy izahay Jesosy. Ho anay izay afaka mandohalika Tompo ô dia mandohalika izay. Na oviana na oviana Jesosy ny fotoana afahan'ny olona tsirairay avy Jesosy tena mandohalika eo anatrehanao. Tompo malala ô. Tena miantso Anao, tena mibebaka Aminao, dia miangavy Anao Jesosy aho hihaino azy Ianao. Tompo malala ô, ho any amin'ny iza moa izahay raha tsy ho any Aminao, satria Ianao no Andriamanitray, Ianao no iankohofanay, Ianao no antsoinay, Jesosy malala ô. Mazava ny teninao taminay anio, Tompo malala ô, miteny Ianao fa eny an-danitra Ianao no miondrika mijery ny zanak'olombelona. Mba hizaha raha misy hendry mitady Anao Andriamanitro. Eny Ray ô, samy efa nivily avokoa izay rehetra, tsisy manao ny tsara na dia iray akory ara. Tompo ô maloto izahay, tsy mendrika izahay Jesosy, ka indreto izahay Tompo ô, mandohalika eo anatrehanao. Mandohalika Tompo ô eo anatrehan'ny seza fiandriananao, Tompo malala ô, manondrika ny lohanay eo anatrehanao. Mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay Tompo, satria ratsy izahay, ary ny teninao koa ao amin'ny Salamo faha-115 dia tena mananatra anay Ianao mba tsy ho ao anatin'ny fanompoan-tsampy, tsy maintsy misaraka amin'ny sampy izahay, satria Andriamanitra saro-piaro Ianao, Ianao no mila omena voninahitra Ray, Ianao no mila asandratra Ray, ka misandrata foana ny fiainanay Jesosy a, mamelà ny helokay Tompo ô, mamindrà fo aminay, ary izay matoky Anao ihany no tahianao, mila izay matahotra Anao, mila izay manolotra ny fiainanay manontolo ho Anao Jesosy, fa raha tsy izany Jesosy a, dia ho ringana izahay, ny tananao mihitsy no hamono anay, ny tananao mihitsy no handrava ny fiainanay. Tompo malala ô, mangataka aminao Jesosy a, mamindra fo aminay tsirairay avy. Aoka Ianao Tompo ô, hanafaka anay, hanafaka anay Jesosy amin'ny tsy fahamarinana rehetra, mibebaka eo anatrehanao izahay, mamelà ny heloko Tompo ô, ny tsy fahamendrehako rehetra, mamelà ny fahotako rehetra Jesosy a, Tompo malala ô, misandrata amin'ny fiainako Ianao, Ianao no mila voninahitra Ray fa tsy izay olombelona Tompo ô, misandrata Jesosy a, manetry tena eo ambany tana maherinao aho, Tompo malala ô, mivavaka ho an'ny olona tsirairay avokoa aho izay mbola manome voninahitra olombelona ihany Jesosy ô, ô ka Tompo izy ireny hiala Jesosy ny amin'ny fanomezana voninahitra olombelona mihoatra lavitra noho ny anomezana voninahitra Anao. Jesosy a! Maro ny olona mbola manome voninahitra olombelona, maro ny olona mbola matahotra olombelona Jesosy noho Ianao. Tompo malala ô, ok Ianao hamela an'izy ireny raha mibebaka eo anatrehanao izy ireny Jesosy. Maro mbola matahotra Pasteur, maro mbola matahotra mpitondra fivavahana isan-karazany Jesosy, ka raha mahita an'izy ireny na eny an-dalana Tompo ô, na ao am-piangonana dia manaja fatratra an'izy ireny Jesosy a, kanefa ny Tompo isan'andro. Isan'andro ny fiainany dia tsy mety eo anatrehanao, ka tianao Jesosy a hiova anio manomboka anio ny olona tsirairay avy Jesosy. Tompo malala ô, aoka Ianao no atahorany, aoka Ianao no atahorany manomboka anio Jesosy, na andro na alina, satria Ianao dia eo foana miondrika mijery ny zanak'olombelona Jesosy, fa ny olombelona tahaka anay Tompo ô dia tsy mahita anay matetika izy ireny fa Ianao Tompo no miondrika avy eny an-danitra mijery ny tany Jesosy ka mahita anay Jesosy andro aman'alina Jesosy malala ô aoka tena hatahotra Anao ny olombelona tsirairay avy Jesosy ka hibebaka eo anatrehanao handohalika eo anatrehanao satria Ianao Jesosy dia Andriamanitra afo mandevona Ianao mandoro ny fahavalo rehetra Ianao ka raha ohatra izahay ka mitoky amin'ny olombelona, raha manaja olombelona mihoatra lavitra noho Ianao, raha matahotra olombelona mihoatra lavitra noho Ianao Jesosy a, dia hodoranao koa izahay amin'ny afo mandevona ka ho ringana izahay, ka mibebaka Aminao Jesosy a, mamindrà fo Jesosy aminay tsirairay avy, na kely na lehibe Jesosy a, izay nandeha tamin'izany lalana izany Tompo ô, ka miverina aminao Tompo anio dia mamindrà fo aminy Ianao, mamindrà fo aminy Ianao Jesosy, mamelà ny helokay tsirairay avy Tompo satria Andriamanitra tsara indrindra Ianao. Misaotra Anao Jesosy a, ny amin'ny fibebahana izay nentinay teo anatrehanao, ok Ianao Tompo ô hihaino ny fivavakay, ok Ianao Tompo ô hamela anay tokoa, Ok Ianao Tompo ô hamindra fo aminay tsirairay avy ka misaotra Anao Tompo ô apetrakay eo anatrehanao izao andro izao apetraka eo anatrehanao Jesosy ny fotoana rehetra izay mbola omenao anay Jesosy ahavelomanay Jesosy ny tenanay tsirairay avy Tompo ô ny olonao tsirairay avy eran-tany Jesosy a dia apetraka eo anatrehanao Jesosy a ok Ianao niaro ny tsirairay avy Ok Ianao ny handrakotra ny ranao soa amin'ny tsirairay avy Jesosy a! Ary ok Ianao Tompo ô, hanafaka koa ny olona tsirairay avy Jesosy izay mbola manantona Anao, izay mbola mitady Anao Jesosy. Ok koa Ianao Jesosy a, handefa olona Jesosy any amin'ny tany lavitra indrindra Tompo ô, izay mbola tsy nare ny anaranao Jesosy a. Mba hiverina aminao Jesosy a, ny olona maro izay mbola tianao hovonjena Ray ô. Misaotra Ray ô. Dera ho anao rery ihany, hatram taloha indrindra sy ankehitriny ary mandrakizay doria. Misaotra anao nihaino vavaka anay Tompo o, satria Andriamanitra tsara indrindra Ianao, Andriamanitra be voninahitra Ianao, ka anao ny voninahitra Tompo o, fa aza izahay, fa aza izahay no omenao voninahitra Tompo o, fa aoka Ianao ihany Tompo no hisandratra Jesosy a, eran'izao tontolo izao satria Ianao no Andriamanitra ilay telo fa iray. Misaotra Fanahy Masina ô nampibebaka anay, misaotra Fanahy Masina ô, Aleloia, Aleloia. Amen. Veloma Tompoko.